Toy izao indray angamba ny teny zaraina izay omena antsika anio. Misy fifanekena mila hajaina eo aminao sy ny Tomponao. Manome toky anao ny Tompo fa homba anao sy hampahery anao Izy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Isaia toko faha 41 andininy fahafolo, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Aza matahotra ianao fa homba anao Aho. Ary aza mierikerika foana fa Izaho no Andriamanitrao, mampahery anao Aho sady mamonjy anao, eny mitantana anao amin'ny tanana ankavanan'ny fahamarinako Aho. Eo anatrehan'izay dia anjaranao kosa ny manaiky fa Izy ihany no Andriamanitrao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko fahavalo amby roapolo andininy faharoapolo sy faha-21 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Dia nivoady Jakoba ka nanao hoe, Raha homba ahy Andriamanitra, ka hiaro ahy amin'izao lalana alehako izao, ary hanome ahy mofo hohaniko sy lamba hotafiako, ka ho tafaverina soamatsara any amin'ny tranon'ny raiko aho, dia Jehovah no Andriamanitro. Hajao àry izany e! Vavaka isika. Ray ô, manaiky aho fa Ianao no Andriamanitro, satria fantatro fa homba ahy mandrakizay Ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!